motorisantien mividy volamena manolotra anao ny logité. Merci toi amin'ilay nettoa vaovaorana. Nettoa ny Tivera. Jovena, source d'énergie. Vous présente le JT. C'est mou. C'est doux. Mogul, c'est trop bon avec le JT. Yanoko, arovy ny fanananao, manaova fiantohana aitrano. Aro, miaina sy miary, mandry ivony vato. Falifaly, sambasambatra ato anatin'ny logité miaraka amin'ny Monto Plus. Monto Plus, misy amin'ny tsirony maro azo isafidianana. Sanifère, le meilleur. Ilay tsara indrindra e, hatramin'izay ka hatramin'izao. Sokobis. Manolotra anao ny logité. Mba safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Miaraba tompoko ary tonga soa tao anatin'ny fotoanany fampalalam-baovao amin'izao takarivany talata fa 20 ny volana jona izao ireto ny lohateny izay hoarantsika. Nanomboka omaly ary tsy farana raha-tsy rampitso ny fitadiavam-baolana amin'ny ampidinana ny viditsolika eto Madagasikara. Mandeha ny feo amin'izao fotoana izao fa hiarany tsindry ny mpitsara amin'ny tokony amoana ireo miaramila 17 lahy izay no tanana vonjimaika eny Tsiafa. Ankoatra ny maha-firenena marefa ny Madagasikara noho ny fiovaovan'ny toetrandro dia mbola tsy nahitam-baolana ihany koa maharitra ny fanimbana ny tontolo iainana eto amintsika. Mamivaraontsana ny antotanisa ho an'ny herisetra rapilan'ny nofo amin'ireo ankizy any Nosbe raha ny tatitry ny tompona andraikitra. Eo amin'ny vaovaon'ny trangam-piarahamonina tovolahy miisa roa no voasambotry ny polisy teny amin'ny faritra Andavamamba ny Zoma lasa teo noho ny halatra moto. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena nitanterahina androany ny fandevenana ny filohan'ny Egipta teo aloha Mohamed Morsi miteraka resabe moa ny antony nahafaty azy. Ampifaliana indray no hiarana antsika tsirairay avy amin'ity takariva ity manasa antsika ihany koa anaraka ny logité hatramin'ny farany. Ny zanam-pandaharana fanatanjahantena ID Sport no arahantsika ao anatin'ny tapany faharoa horavahiny ianao na ny insolita ihany koa izany fa zao dia anaraka ireo actu atolotra Sonia Andrenirinina isika. Eo amin'ny sehatry ny toe-karena nanomboka omaly ary tsy farana raha tsy rahampitso ny fitadiavam-baolana amin'ny ampidinana ny viditsolika. Ny ao tamin'ny filoham-pirenena ireo mpandraharaha mpamatsy-solika tsy mbola nisy kosa nefa ny vahaolana narosin'izy ireo fa andrasana atao anatin'ny roa andro izany ary ity tati-baovao entiny Rina Andriamalala sy Zo Randriatsalama ity. Miditra amin'ny andro faharoa amin'ny fifampiresana ny mpitondra fanjakana sy ireo mpamatsy-solika. Anisan'ny lahadinika nandritra izany ny paikady entina hanamarina toerana ny viditsolika tsy mbola lasa lavitra ny dinika raha nitatitry ny mpandray anjara tamin'ny fivoriana. Ho an'ny andro voalohany fampatsiahivana ireo zavatra andrasan'ny fitondram-panjakana no nisongadina. Ny filoham-pirenena izay namaritra fa tsy maintsy ahita vahaolana amin'ny fampidinana ny viditsolika ary amerina hijery ny fifanarahana natao tao amin'ireo orinasa mpampanofa groupe elektrogène amin'ny Jirama izay nambarany fa mampanofa izany amin'ny sarany ambony indrindra. Teo ihany koa ny fangatan'ireo mpandraharaha mpamatsy-solika tsy mbola nisy ny hevitra tapaka fa samy niezaka niaro ny heviny ny rotota. Ireo teboka roa ireo izay tafiditra tao anatin'ny fampanantenan'ny filoha Rajoelina ary anisan'ny ambety teniny. Nandritry ny hetsika lehibe momba fizahantany iray ny herinandro teo dia mbola naverina izany faharesen-dahatra ny fanjakana amin'ny ampidina ny viditsolika sy anarenana ny orinasa Jirama izany. Marina fa efatra amin'ny fiandohan'ny volana Jona no ny andrasana ny vahaolana entin'ny fanjakana.
anasana araka izany ny tatitra sy ny mety ho fanapahan-kevitra ho raisina aoreny ny fiaona ny rotonta fa mandeha kosa ny feo amin'izao fotoan'izao fa hiarany tsindry ireo mpitsara amin'ny tokony hamoahana ireo miaramila 7 mirahalahy izay no tanana vonjomaika eny tsy hafa nanamafy anefa ny filohan'ny syndicat-ny mpitsara eto Madagasikara fa tsy ekena ny amoahana azy ireo ary tsy azo baikona amin'ny asany any koa ireo mpitsara ireo miaramila 7 lahy ireo izay voaroroy tompon'antoka tamin'ny fahafatesana olona 3 lahy tany Ambatolampy volana Vitsilasy izay fanampanazavana entin'ny mpiaridindra zafindramanana siansa rakotonorainy. Tsy manaiky ny faneriterena tao amin'ny asan'ny syndicat-ny mpitsara eto Madagasikara. Isan'ny vaovao voarain'izy ireo mantsy ny fikasan'ireo miaramila ikomy amoahana aingana ireo namany 17 lahy izay nahiditra vonjimaika eny tsy afany 9 jona lasa teo. Manampy izany ny fandrahonana samihafa raha ny fanazavan'ny filohan'ny syndicat-ny mpitsara omaly Tetsy Anosy. Ireo miaramila 17 lahy ireo no nantanteraka baikony amin'ny amonoana ireo olona 3 lahy hita faty teny an-tany fotsy voatselakory izay raha araky ny fanazavana. Tsy nandalo dingana ara-pitsarana ireo 3 lahy ireo raha araky ny vokatry ny fanadihadiana fa tonga dia novonoina avy hatrany. Tratrany tambasy ary voatonona ho dahalo izy 3 lahy ireo antony samborany ireo miaramila izay nametahiraka tany Ambomasoa. Voararan'ny lalàna nefa izany satria efa nakatoa ny fanafoanana ny fanameloana ny olona ho faty Madagasikara. Vokatr' izay dia anjaran'ny olona nantanteraka ny baiko tsy ara-dalàna no mizaka ny sazy ho hiatrany ny filohan'ny syndicat-ny mpitsara. Mbola miandry ny fotoam-pitsarana izy 17 lahy ireo. Fantatra kosa tato ato fa misy hatrany ny fioara-pefy ataon'ireo miaramila raha ny tatitra voaray. Isan'izany izao ny zava-misy tany amin'ny distrikany Tsaratanàna. Olona 10 no novonoin'izy ireo izay nisy avan'ireo miaramila ihany tao anatin'ireo andian'olona izay voatonona ho dahalo raha araky ny loharanom-baovao. Teo ihany koa ny tao amin'ny fokontany ny Mahajinjo izay nisy vakitrano nataon'ireo miaramila. Araka dokam-barotra isika hiverinety rehefa avy eo. Ary mitoy ny logité amin'izao takariva izao iresaka momba ny fiovan'ny toetr'andro isika ankoatra ny mahafirenena marefo any Madagasikara noho ny izay fiovan'ny toetr'andro izay dia mbola tsy nahitana vahaolana maharitra aloha ny fanimbana ny tontolo iainana eto amintsika. Sehatra samaro no tsy afaka mivelatra indrindra ireo fivelomany eny amin'ny tontolo ambanivohitra fampidian'ny tontolo iainana vokatry ny ataontsika olombelona ihany nefa no mahatonga izany hoy ny tompon'andraikitra iray misahana ny fiovaovan'ny toetr'andro mitatitra ny vaovao mikasika izay Drasialy Njarafeno sy Zora Andriatsalama. Ny etraketraka ataontsika olombelona ihany no mitarika ny fampitehan'ny tontolo iainana. Izay mahatonga ny toetr'andro iovaova raha araka ny fanazavana nataona tompon'andraikitra iray avy eo anivo sampandrara misahana manokana ny fiovaovan'ny toetr'andro. Mananontany amin'izao fotoana ny ahitany any amin'ny faritra atsimo. Tanàna 3 amby 70 no Tandindom-doza atahorana ihany koa ny faharingana ny alana Karafantsika ato anatin'ny 5 taona manaraka. Ny antony mahatonga anazy dia anankiroa. Eo aloha ny fandefasany zanak'olombelona ilay atao hoe entona mangeja fananana gaz à effet de serre ny amin'ny atmosfera amin'ny alalan'ny toroala ohatra, ny fampiasana ireny arina ireny, arina fandrehatra, ny fampiasana ny angovo fossile ampiasaina ampandehanana ireny fiarakodia ireny. Etsy andaniny koa ny fanenana ny herin'ny fitrohan'ny karbona ny ala, izany hoe ny doro-tanety sy ny teviala dia anisany koa mahatonga ny fiovan'ny toetr'andro. Vokatr' izany sehatra samaro no mitondra faisana. Efa misy ezaka natomboka taonany maro anentanana ny olom-pirenena hikajo ny tontolo iainana. Everina mbola tsy ampy io ezaka io. Mbola voasikajo isan'ireo firenena marefo hatrany Madagasikara vokatr' izay fiovaovan'ny toetr'andro izay. Amafisina amin'ny fanentanana ny olom-pirenena. Ny asa miandry izany izao dia ny plan national d'adaptation sy ny plan d'action national de lutte contre le changement climatique. Izay ny resaka document fa ny asa eny amin'ny nivon'ny fiarahamonina rehetrarehetra ireny dia betsaka ny mbola azo atao amin'ny fiadiana amin'izany fiovan'ny toetr'andro izany na izany ny fampiasantsika ny angovo madio, tsy famotehana ny tontolo iainana, tsy fandripahana foana ny ala. Araka amin'ny fanadihadiana natao mivondrona iraisam-pirenena misahana ny tontolo iainana na WWF,
voasikajo isan'ireo firenena manimba tontolo iainana indrindra ery-tany i Madagasikara. Fantatra kosa fa ireo tantsaha mivondrona ao anatin'ny kooperativa matetika no mahita lalam-barotra azo antoka amin'izao fotoana izao. Ho fiarovana indrindra ny tombontsoan'ny tantsaha eto Madagasikara, misy ny fandaranasa momba ny rafitra ala sy ny tantsaha izay volavolain'ny FAO sy ny mpiray ombinantoka aminy, tanjona ny anamafisana ny traikefa ny tantsaha mba hahafahan'izy ireo sady mamokatra no miatrika ihany koa ny fiovaovan'ny toetrandro. Mbola latsaky ny 500 ny tantsaha mivondrona anaty fikambanana na kooperativa ka mahita lalam-barotra azo antoka, hoy ny fanazavan'ny tompona andraikitry ny birao ifandraisan'ny mpampiofana eo anivon'ny tontolo ny tantsaha na ny BIMTT. Mikendry ny fiarovana ny tombotsoan'ny tantsaha indrindra no antom-pisian'ny réseau SO izay miparitaka amina faritra 17 eto Madagasikara. Tafiditra ao anatin'izany Matsiatra Ambony ka sy ampiariana ilofosan'ny tantsaha ny antoerana, ny resaka ronono, ny fiompiana tantely ary ny fambolena vary sy tsaramaso. Mbola olan'ny tantsaha nefa na izany aza ny lafin'ny famatsim-bola. Raha ohatra koa ny resaka ronono dia eo amin'ny faritra Matsiatra Ambony mbola sy ampy, tena mbola sy ampy eo anazy zany ny resaka ohatra ny fromage satria afaka manao transformation koa io OPR ny Matsiatra Ambony manao ronono, manao fromage, manao yaourt, mivarotra ronono mbola tsy ampy eo amin'ny atao hoe eo amin'ny région zany. Mbola volena ho an'ny fameloman-tena ny tantsaha fotsiny ny 7 amin'ny 20% ny tany mamokatra raha ny tombana voaray avy amin'ny FAO. Misy noho izany fandaranasa hoenty manohana ny tantsaha ahafahany mampiroborobo ny vokatra. Amin'ny teny anglisy moa zany io FFF io Forest Farmland Facility, ireo fikambanan'ny tantsaha ireo afaka miasa sy mitrandraka ny fitadiavany ary ahafahana mikajy ny tontolo iainana. Tanjony tetikasa ny anaovana fanadihadiana izay lesoka tsy ahafahan'ny tantsaha manitatra ny lalam-barotra. Eo ihany koa ny fikarohana teknika ahafahan'ny tantsaha sady mamokatra no miatrika ny fiovaovan'ny toetrandro. Nosandarina tao mahajanga kosa ny androany ny fankankevitra isampartany hitondrana fanitsina ny lalàna mifehin'ny serasera. Izay niarahany mpanao gazety rehetra avy ao Boeny, Sofia ary Betsiboka aorian'ny fitetezam-partany ao Andrenivohitra avy eo moa no anaovana ny fihaonam-beny nasionaly amin'ny 13 Jolay ho avy izao izay mialohan'ny anolorany ilay volavolan-dalàna eny anivon'ny anteny miram-pirenena. Imahajanga tamin'ity no nisatarina ny fankakevim-partandy momba ny fanitsina ny lalàna mifehin'ny serasera ho fanavaozana ilay lalàna larina fa 12 tsipika aotra 7 tamin'ny 17 volana Jolay taona 12 mirakitra ny code de la communication. Nitarika izany teto Mahajanga ny atelier général ny serasera niaraka tamin'ireo mpanao gazety rehetra sy ny tompony orinasa serasera teto antoerana. Ny fankakevitra moa mafankakevitra zay dia angalana ny hevitra reo sehatra eo anivon'ny asa fanaovan-gazety na tompona fanaovan-gazety na tompona radio na tompona télé na mpanao gazety tsotra na olon-tsotra na fiarahamonim-pirenena zay mahatsiaro tena fa manana andraikitra momba nyty lalàna ity. Ny antony moa dia mazava ho azy fa nampimenimenina tokoa ny fisian'ilay lalàna sy ny fifidianana azy tamin'izany andro ary hatramin'izao raha mbola mampikaikaika daholo maro ny mikaikaika momba n'ilay lalàna mifehy serasera dia izay ny antony nanitsina satria tafiditra anatin'ny contrat programme Andriamatoa ministra izay soniaviny niaraka tamin'ny filohan'ny Repoblika sy ny Prime ministre ny fanadiovana sy ny famboarana fanitsina ny lalàna mifehy serasera eto Madagasikara ka fanatanterahana an'izay contrat programme Andriamatoa ministra zay dia fanatanterahana an'izay programme ny fanjakana zay ny ataontsika eto Mahajanga. Ny zavatra natao zany dia efa namolavola ny teo anivon'ny ministera hoe ireto sy ireto ny zavatra tokony ho ahitsy arakarak'izay hoe contrat programme zay moa tsy fananana ny hevitrany ihany zany ny tao ministera dia mba hoentiny ety anivon'ny faritany anaky enina ilay izy akana ny hevitry ny mpanao gazety hoe inona no fanamarinana tiany zareo atao sy ny fanatsarana tiany mpanao gazety sy ny mpisehatra eo anivon'ny asa fanaovan-gazety ho atao makasika n'ilay volavolan-dalàna zay ho atao. Voaresaka betsaka nandritra ity fotoana ity ireo lalàna mety
hiteraka sakana amin'ny asa fanaovan-gazety. Ny momba ny ho lavitra izay tokony haleo tena tanteraka fa tsy hiankina amin'ny fanjakana. Aoriny mahajanga hiazo any antsiranana indray ireto délégationna ireto ary amin'ny 17 volana jolay izao no tanteraina ny fianambe nasionaly andrafetana ho iray ireo fakakevitra isam-paritany any andrenivohitra any. Tondra fanazavana ny ministra ny serasera manoloana izay fakakevitra natsarana ny lalàna mifeny serasera eto amin'ny antsika izao. Nilaza izy fa tokony hivoaka amin'ny ity taona ity izany mba ahafahana miroso nisy ihany koa ny fanatsarana izay nentina ka heverina hitondra fampandrosoana eo amin'ny tontolo ny serasera izany araka ity fanampanazavana izay hoentiny ramatoa minisitra ity. Tsy maintsy amin'ity taona ity fa zay ny fanambana napetraka ka raha vita amin'ny volana jolay inge ny consultation amin'ny fakakevitra any amin'ny faritra sy ny mamarana azy ho antsika eto Antananarivo zany dia tsisy antony tsy tokony hatratrarana an'izay mihitsy ao anatin'ny feim-potoana tanteraka zany izay zao hoe tsy maintsy tratra satria ny fanamby dia hoe mba ho anisan'ny volavolan-dalàna hodiniany anteminera vaovao io lalàna amin'ny fifandraisana vaovao io. Lafomba vao hafa kosa indray mampivarahontsana ny antotanisa ho an'ny herisetra ara-pilanarano amin'ireo ankizy ao Nosbe. Tato anatin'ny roa taona eo izay nisokafa ny centre vonjy izay mandray antanana azy ireny dia manodidina ny 90 ireo ankizy niaran'izany raha araka ny fanadihadiana nataony Andry Lalain'Andriamasy tany Antoerana. Na izany aza dia efa manao ezaka mafy ny fitondram-panjakana ary anampanantenany koa ny hiady amin'ireo herisetra mpahazo ny ankizy ireo. Rahantsika ny fanadihadiana. Hatramin'ny 17 Jolay 17 nitsanganan'ny centre vonjy tany amin'ny distrikt Nosbe dia ankizy vavy sy ankizy lahy miisa 420 no niara ny herisetra ara-pilany nofo ka nanantona azy ireo. Ankizy lahy ray sy ankizy vavy 770 niaran'izany taona 17 ka 7 tamin'ireo ankizy vavy no nitondra voka. Tafakatra 20 ireo tsaiky nisy nanolana taona 17 ka be voka ny 20 tamin'ireo. Ny ampy zaza lahy roa izany ho an'io taona io. Hatramin'izao tapaka ny volana jona izao kosa dia mitotaly 20 ireo ankizy vavy nanantona ny centre vonjy fa nisy nanaroatra ara-pilany nofo. Telo tamin'ireo no be voka. En général zany le olo manodidina mpifanolobodorindrina dia zay zao no tena matetika ilay mpifanolobodorindrina fa manaraka an'izay koa le an-trano ohatra zao zanakavady izy na ohatra an'izay fa ny tena matetika zany le olo mpifanolobodorindrina jirany filazana izy aty iny zany no tena ka fréquente fa misy koa le renandreno ao zegny misy zaza tariminy ao ohatra zanabady na zanakavavadiny dia ny ty amin'ny zazalahy zany ny matetika hitany ato zegny zaza samby zaza mila aloha regny le zaza misy zaza kely misy fotoana zao zaza ena samby ena dia misoma dia mampiditry kakazo zany amin'ny vodiny. Tsy ao Nosbe ihany fa misy tranga toy izao saika manerana nosy. Tranga misy maneran-tany rahateo izany satria ankizy an-tapitrisany isan-taona no hiarany herisetra. Manoloana ny tranga eto Madagasikara indrindra fa ny Nosbe dia nantsoavy ny solo tena maharitry ny UNICEF eto Madagasikara fa tsy tokony any ekipy masony intsony ny fitondrana malagasy amin'ny firongatry ny herisetra sy fanarotana ny ankizy. C'est un problème de comportement. Je vais vous dire, le gouvernement, je n'ai pas besoin du gouvernement pour me dire de ne pas battre ma femme, de ne pas violer ma fille. L'État n'est pas responsable de ça. Chaque individu est d'abord responsable. Mais je pense qu'aujourd'hui, la société malgache doit se réveiller et de dire non. Non aux violences, non aux abus. Ce sont des choix d'une société. Namalizana avy hatrany ny ministra mponina mpisolo toerana. Amin'izao fotoana zao zao tsika dia efa eo am-pamaranana ny famolavolana ilay tetikady pirenena zany hiadina amin'ilay atao hoe fampanambadiana ny ankizy mialohan'ny fotoana tokony hanambadiana zany. Dia eo am-pamolavolana ihany koa tsika zao ny politika pirenena mikasika ny zon'ny ankizy. Satria fantatsika moa fa 20 taona lasa zay nanao siniavan'ny firenena malagasy ilay fifanarahana iraisam-pirenena mikasika ny zoan'ny ankizy. Sofa efa maro iray aman-dreny Nosbe no tonga saina amin'ny tokony arovana ireo zanany amin'ny alalan'ny fanatevena ireo tambazotra mpiaro ny ankizy sy ny fananganana fikamanana maro toy ny baba mandray andraikitry sy ireny mianzanana.
fa andro itsy sisa dia hanomboka ny fiadina ny amboaran'ny Afrika eo amin'ny taranja baolina kitra ny CAN andiany faha 20 sy 20 izany. Tsy mbola dia marisika amin'ny fanjifana fahitalavitra aloha ny olona raha eto Madagasikara amin'izao andro itsy mialohany izay CAN izay atao any Egypta izay raha ny fanaravan'ireo mpivarotra tafaresaka tamin'ny fenoajariana sy ianjarakotona ray ny androany. Misy ihany anefa ireo mpanjifa no tonga mividy izany mialoha mba ahafahana mianka tanteraka amin'ny CAN. Miankina amin'ny enti-manana ihany anefa ny karazana fahitalavitra afaka vidiana hoy ireo mpanjifa. Dia rahantsika ny fanatiatiana. Zava-dehibe ho an'ny Madagasikara ny fiatrehana voalohany ny fiadinana eto amin'ny Afrika. Araka ny hevitr'ireo mpankafy baolina kitra tokony tsy ho taraiky amin'ny fanarahana izany ny Malagasy. Misy ireo fianakaviana no tonga avy lavitra hividy fahitalavitra eto andrenivohitra anarahana ny CAN izay anomboka afaka andro vitsy. Ireto izao avy any amin'ny commune Tsefa namono andro iray akarana aty andrenivohitra. Tena eto zay zao vao mieritreritra hoe zay takatro ny vola. Any aminay zany ny olona nankorady dia mba le maivamaivana fandaniny ireny ohatra hoe zakana baky ireny ohatra zany satria tsisy jiro any aminay. Tsara ny tsena ho an'ny ity mpivarotra manaraka ity na dia mbola tsy maro azy ireo mpanjifa tonga nividy fahitalavitra. Ny amin'izao akatoko ny CAN zao ny fandehanany tele zany aloha mbola tsy tena hita hoe mandeha bizy aloha fa eo amin'ny antonontonony. Ny plat zany ny tena tiavany olona planja zany amin'izao aloha dia le izy le mandeha 12 volt. Izy le mandeha 12 volt ny tena tiavan'le plat zany dia sady économique any amin'le panneau solaire. Fa le misy vodiny koa nefa mbola tian'le olona hatramin'izao Tsy dia misy fahasamihafana tamin'ny tsena ny volana meteo raha ny fanazavana ny isan'ny entana lafo eto amin'ity tranombarotra lehibe mivarotra fahitalavitra iray ity. Zao aloha mbola période kely mbola tsy le tena CAN tsika zao dia mbola somary mbola vitsivitsy le olona fa 32 pouces moa zany zao no moyenne eto amintsika zay ny tena be mpividy indrindra. Entouré à partir 600 000 ariary eo zany. Araka ny hevitr'ireo mpivarotra trany miandry ny fiatombohan'ny CAN ireo mpankafy baolina kitra vao mitoditody marobe. Tranga efa niseho tamin'ny fiadina ny tompon-daka maneran-tany amin'ny taranja baolina kitra. Tsy ahivina ihany koa fa ny haino amanjery mpanjakana ihany no afaka mandefa mivantana ny lalao ara-panatanjahantena any Ejipta io. Voarara noho izany ny fandefasana ny lalao ankalamanjana hitadiavam-bola noho io antony voalaza io. Fa trangam-piarahamonina tovolahy miisa roa no voasambotry ny polisy teny amin'ny faritra Andavamamba ny zoma lasa teo noho ny halatra moto. Ankoatra izay isany mampitaraina ny mponina eny Antsakaviro sy ny manodidina ihany koa ny sito mahery vokatry ny fiara-miasa ny mpitandro filaminana sy ny polisy dia tratra tamin'izany tovolahy miisa enina ireto farany moa izay nahiditra ponja vonjimaiky raha toa ka atolotra ny fampanohavana ny sabotsy ho avy izao koa sy ireo roa lahy izay voaroroy tamin'ny halatra moto. Fehiny izay vaovao rehetra izay entin'ny mpiardiana Razafindramanana sy Anja Rakotonoray amintsika. Ny alarobia faha 12 ny volana Jona lasa teo tokony tamin'ny roa atoandro no nisy moto scooter iray very teny amin'ny fiantsonany moto ana orinasa iray teny amin'ny faritra Gourdig. Nandeha ny fikarohana taoriny ny fitarainana nataon'ilay tovolahy iray izay nilaza fa tompon'ny moto. Nojerena araka izany ny caméra de surveillance atao amin'ilay orinasa ka hita tamin'izany fa tovolahy miisa roa no nitondra ilay moto nitsoaka. Naparitaka tamin'ny tambazotra tserasera avy hatrany ny sarin'izy ireo mba entina hanampiana amin'ny fikarohana ny olon-dratsy. Naharay antso taorian'izay ilay tovolahy tompona moto ary nilaza io olona ny antso fa izy no nangalatra ilay moto ary nikasa amerina izany izy raha toa ka tsy miantso polisy ilay tompony. Nisy avy hatrany ary ny velam-pandrika nataon'ny polisy hisamborana ireo olon-dratsy. Teo moa zany nanao fandamina ny polisy ilay tompony amin'ny fomba hanamborana le olo dia niala teto zany zareo satria tamin'ny voalohany tegna midigy nataony zareo hanolorana le moto ngamba koa dia sy tapa-kevitra leo aloha atao Andavamamba indray dia natao Andavamanga dia nieritseritra zany zareo fa hoe atsipy fotsiny le moto dia igny lasa mitsoaka nefa fa mipetrapetraka ny velam-pandriky nataon'ny polisy dia tratra ambodiomby eo miaraka amin'ny moto zany. Nandritra ny fanadihadiana dia fantatra fa mbola mpianatra ireo tovolahy ireo, ny aiky ny eloka vitan'izy ireo, efa tavaverina any amin'ny tompony kosa ny moto
marina fa totra ny fampanoavana ny sabotsy fa 15 jona ho avy izao izy miralahy ireo. Ankoatra ireo tovolahy ireo dia tovolahy miisa 4 tsy ampy taonina ny iray no voasambotra ny sampandrarany polisy teny amin'ny faritra Antsakaviro nisy Ankoraotra. No ny fitarain'ny mponina eny amin'ny Mandinina dia nidina ifotona teny an-toerana ny alakamisy lasa teo ny polisy ka tovolahy miisa 4 no voasambotra tamin'izany, ny iray tamin'izy ireo. Nieky ny elony izy ireo ary nahitra amponja vonjimaika avy hatrany ny 5 lahy raha toka nalefa eny amin'ny tobo fitezana zaza maditra ilay zaza iray tsy ampy taona. Any ivelany kosa sandaosiny fahafatesana omaly nandritra ny fotoam-pitsarana azy ny filohan'ny Egipta teo aloha Mohamed Morsi. Araky ny fantatra dia nalevy ny fianakaviany mangingina moa ity farany sy ny mariana nefa fampiteraka resabe any an-toerana amin'izao fotoana izao ny mikasika ny antony nahafaty azy. Ndeha rahantsika ny fanampanazavana manodidina izay vaovao izay. Ny tambotsitra teto amin'ny tribonalin'ny Caire nandritry ny fotoam-pitsarana azy ho malalatsinainy ny filoha Egyptiana teo aloha Mohamed Morsi. Araky ny vaovao navoaka ny fahitalavim-panjakana teto an-toerana dia minitra vitsy taoriana natongavany tany amin'ny hopitaly no fantatra fa maty ny tenany. Nindao sy ny fahafatesana teo amin'ny 17 taona ny araka izany ity mpitarika ny hetsiky ny frères musulmans ity. Raha tsy hiviny dia efa ho taona izao no nanefany sazy tany amponja taoriana nanongana ny tafika azy. Heritaona taoriana voafidy azy ho filohan'ny Egipta tamin'ny taona 2014. Ankoatra ny fanaovana osika tamin'ny antota taratasy ny rotsaha nofidiana tamin'ny 2014 io dia raha maro no ny ampangana azy, isan'izany ny fikononkononana asa fampiororonina. Miteraka resabe eto Egipta nefa amin'izao fotoana izao ny antony nahafaty ny Mohamed Morsi. Isan'ireo mangataka ny anatanterahana fanadihadiana manokana tsy miankina amin'ny fanjakana eto an-toerana makasika ny nahafaty ny Mohamed Morsi ny firenena mikambana. Nambarany antoko izay tarihiny tanaty filazana ihany koa fa tanjona tamin'ny fampizaliana azy tany amponja ny amonoana azy tsikelikely. Ny avy amin'ny Amnesty International koa ankoatra io dia miantso ireo manam-pahefana nokatra fanadihadiana vonjimaika mikasika ny nahafaty ny filohan'ny Egipta teo aloha ity. Ry zareo ao amin'ny Human Rights Watch kosa dia nitoroka ny gouvernemanta Egyptiana manoloana ny tsy nankatoavan'izy ireo ny ahazony ity farany fitsaboana sahaza azy sy ny tsy famelana azy ho tsy tian'ny fianakaviany. Isan'ireo nanome voninahitra manokana noho ny fahalasan'ny Mohamed Morsi moa ny filoha Torka Recep Tayyip Erdogan. Fantatra fa nalevy ny fianakaviana mangingina androany ny nofy mangatsiaka nyity filohan'ny Egipta teo aloha ity Mohamed Morsi. Fa Aoshina kosa indray ny trangana urortana irvaika Taoshina omaly raha ny antotany sambola vonjimaika avy amin'ireo manam-pahefana dia 12 no maty ary mahery ny zato kosa ireo naratra tsy voasambany moa fa saiky matetika itrangana urortana tahaka izao ny ao amin'ity tanàna iray Aoshina ity. Tahaka izao ny fiovitry ny tany teto Sichuan na tia tsy mandrefany Chine omaly tolakandro. Urortana irvaika izay natratra ena teo amin'ny maridrefin'ny Richter ny tanjany. Raha ny antotany sambola vonjimaika avy amin'ireo manam-pahefana dia 12 no maty ary 430 kosa ireo naratra. Toeram-ponenana mahery ny iray alina no fantatra fa rava tanteraka. Mahery ny iray hetsy kosa ireo fianakaviana tsy manan-kialofana taoriny ny urortana omaly iny. Araky ny fantatra dia omaly tamin'ny 3 ora latsaka 5 no nitrangan'ilay urortany. Nahatratra 12 kilometatra mialan'ny tany ny alaliny. Efa nisy fanerana nandeha ihany 10 sekondra mialohan'ny nitrangany raha nitatitry ny gazety mpiseho isan'andro eto Chine. Raha ny voalaza hatrany dia isan'ny mampiena hatrany amin'ny 14 isanjato ireo olona niaramboina ny fisiana fanerana loza manambana toy izao. Marina fa mpamonjy voina mahery ny 300 no nahetsiky ny manam-pahefana teto an-toerana izay mbola nanohy ny fikarohana sy ny vonjivoina hatramin'ny androany. Tsy voasambany fa saiky matetika ny eto amin'ny tanàna ny Sichuan no ahitana trangana urortana toy izao. Ilainy tranga 12 taona lasa no isan'ny namoizana ain'olona betsaka indrindra satria nahatratra 7,4 alina ny isan'ireo maty ny ampy ireo tsy hita popoka.
izay tongazantotra aloha tao anatin'izay tapany voalohany izay ampatsahivina aminao ireo vaovao nisongadina nanomboka omaly ary tsy farana ratsy rahampitso ny fitadiavam-baolana amin'ny hampidinana ny viditsoloka eto Madagasikara. Mandeha ihany koa ny feo fa hiarany tsindry amin'izao fotoan'izao ireo mpitsara ny tokony amoahana ireo miaramila 7 ra izay nitanana vonjomaika eny Tsiafa. Ary ankoatra ny mahafirenena marefa ny Madagasikara noho ny fiovaovan'ny toetrany andro dia tsy mbola nahitam-baolana aloha hatreto ny fanimbanana ny tontolo iainana eto amintsika, izany hoe vaolana maharitra ary mampivarahontsana ny antotanisa ho an'ny herisetra ara-pilana ranofo amin'ireo ankizy any Nosbe. Hitany koa ny trangam-piarahamonina na samborana lehilahy miisa 2 izay voaroroy tamin'ny halina Tramboto teny Andavamamba ny zoma lasa teo. Takizao kosa indray ary no endriky ny tapany faharoa amin'ny logité amin'ny ity takariva ity. Vaovao ara-panatanjahantena maro lafo no arahantsika ato anatin'ny Ire Sport amin'ny ity alina ity. Manodidina ny solika kosa ny fanontaniana napetraka tato anatin'ny Oyanao. Ao anatin'ny hafakely fanomezana izay natolotry ny filoha rosiana ny filoha sinoana nandritra ny fisingerenan'ny taona nahaterahany no hafakely hoentina amintsika amin'izao takariva izao. Anaraka dokam-barotra vetivety ary isika dia miverina eto manaraka ireny zanam-pandarana ireny.